Faly aho, faly aho satria manana anao ry tiana. Ianao nanano mba handriankinana ary koa fifaliana. Ka amin'izao andro androany izao, izaho misaotra anao satria na nisy ny olana tsy nilavo lefona ianao fa niezaka nitia. Raha ny fanomezana tiako omena anao dia izao tontolo izao, saingy mbola miady amin'ny fiainana ilay malalanao ka ny foko manontolo no atolotro anao. Ny lalana antsika efa natao iray, ianao ilay voasoratra ho ahy mandrakizay. Ka na iza faly na iza tsy faly dia zay tia anao hatrany satria ianao ilay fahasambarako eto an-tany. Nomenao anah ilay fitiavanao manontolo dia tsapako sambatra aho dia haiko fa mila anao ny fiainako. Sarobidy eo amin'ny fiainako ianao malala dia tsarovy fa na efa any am-paradisa aho dia mbola hitia anao foana.